Miarabatsika rehetra, indray amin'izao alin'ny sabotsy fa roa ny volana desambra telo amby roapolo amby roa arivo izao ato anaty fandaharana aleo resahana anonsetra isika rehefa toy izao a toy ny mahazatra amin'ity alina ity resaka mikasika ny politika foana moa izany isika satria izay ny tena antom-pisian'ny fandaharana mahaliana antsika ny fanarahana ny fandaharana ihany koa dia manambahiana isika ary resahana andreo lohevitra maromaro izay tena ny antsoanareo ny record tao anatin'ny herinandro tany anatin'ny fandaharana inona ny vaovao tany mialohan'izay aloha dia ampatsiaivina isika fa azonareo arahana ao amin'ny page Facebook record Madagasikara ny fandaharana aleo resahana anao ny sehatra mijanona foana izay fandaharana izay a dia azontsika atao ny mamerina mijery azontsika atao ny mizara na mametraka ny hevitrantsika ihany koa any anatin'ny commentaira amin'ny maolom-pirenena mahatongantsika avyatrany ary ny fanehokevitra amin'ity alina ity a andriamatoa augustin andriamananoro izay manana andraikitra birao nasionaly eo anivon'ny antoko tgv mapaha ihany koa no mivahina eto anatin'ny fandaharana miarabanao tompoko tonga sy eto amin'ny plateau any aleo resahana ia marabanao manoa ary miaraba ihany koa ny vahiny sy ny mpanaraka ny fandaharana eto amin'ny televisionna record efa somarina tsidiko teo ihany fa tato anatin'ny herinandro a dia ny ankabeazany antso ataribi izay voaray teo anivon'ny fandaharana inany vaovao teto amin'ny record madagasikara dia saika mahakasika ny tgv avokoa ary dia eto ianao a tsara toerana mali an'izay fantaniana izay fa mialohan'ny irosontsika an'izay amin'izay aloha a dia araky ny efa hitantsika teo a ny voaka iny ny vokam-pifidianana ofisialy avy amin'ny hcc a araky ny lalàna moa dia izy ireo no mamoaka ny vokatra ofisialy amin'izay vokam-pifidianana izay taorinona moansena iny ny vokatra vonjimaika ny fahitanao azy ianao mpikatroka politika raha teo a ireny ny vokatra midika inona ireny amin'ny fahitanao azy ia ny voalohateny angamba de hoe ny fisaorana ny vahoaka malagasy a izay namerina indray ny fihetokisana tamin'ny filoa andry rajoela izy moa zany ny tantany tamin'ny vanim-potoana voalohany nanomboka taona sivy folo sy roa arivo ary ny farina tamin'ny ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity zay moa ny fehim-potoana dimy taona napetraky ny lalàm-panorenana fa naverina tamin'ny vahoaka izay andria manjaka satria tany repoblikana antsika ary manaja ny fianatra demokratika ny fanavaozana indray ny fitokisana ary izy irery ihany no tompony fahefana feno ninoninona ho ataotsika afaka miady hevitra tsika afaka manonofotsika fa ny tany tandalàna izany hoe manaja ny lalàm-panorenana ary indrindra ihany koa tsy irery madagasikara manana reo mpiara-miombonantoka aminy izy a eo reo vondrona izay afahany madagasikara ny koa miantsehatra misehatra isam-pirenena na ny firenena mikamany zany a na eto anivon'ny vondrona afrikana zany a na ny anivon'ny sadeka zany a dia samy nanaiky fa ny fandraisam-pahefana izay ao anatin'ny fahalalana ao anatin'ny fenitra demokratika zany hoe tsy misy anteritery ary indrindra mangarahara no ekeniny rehetrarehetra miarabatena zany vaoka malagasy akehitriny a raha toa ka nampandresy ny demokrasia ny de ninona raha toko hoe tsy fitokikevitra fifandonana majinijinika tetsy aroa amiko efa fotoana indray tsika zao andinana ny pejy amin'ny tantara ka samy ho tonga saina itsika satria madagasikara tsy ho andry ireo izay nampifidy irery fotsiny ihany fa ho antsika rehetrarehetra zay matsiako tena fa zanaki tiana ozy ity ireo olom-pirenena rehetrarehetra izay isaorako mialoha indrindra ny mpanaradi ny mpanohana ny kandidalarin'ny fahatelo zay nampandany azy tamin'izao salanisa lehibe izao voalohany amin'ny tantara angambany zany hoe makotrika mavesatra zany fandraisena mihezinaizina izany dia ny fandraisen'ny filoa andry rajoela tanatiny rotsabato malalaka zany sy mivantana dia arabaina fanamafisana moa zany ny fanabana ny filoa andry rajoela zay intantana indray ny tany sy ny firenena anatin'ny dimy taona manaraka tsofontsika rano izy tsofony vaoaka malagasy rano izy satria izy no ray aman-dreny ity nosintsika ity ary mametraka fitokisana betsaka amintsika tsy hoe amin'ny mahatanora azy efa navita zavatra maro fa ny fananan'ireo vina
sy tetikasa miaraka amin'ny paikady hoe hanavotana ity firenena ity izay fantatrantsika tsara fa latsaka ankaterena noho ny atony maro samihafa tsy valaparatsika zany zavatra izany ary tsy fanomezatsiny zany zavatra izany fotoany fanomezan-tanana izao ary eto a dia miantso a ireo zetra mbola tsy resy lahatra eny na de ireo olona nihevitena nametraka ny tenany fahavalo aza dia zany teny hoe ndao tsika hiaraka anongana ndao tsika hiaraka anarina satria itsika rehetra ono tsy maintsy mandresy ary madagasikara tsy maintsy mandroso zay raha teo ny filamatrareo a zay ny teny filamatra raha ny ataontsika hoe tapahavitrihana tamin'ny fifidiananiny manodidina ny enina ambin'ny efapolo isan-jato teo a anisan'ny tena nitondrany ankamaroany ny mpanohitra fanamariana izy iny ny amin'ny hoe izay no tapahavitrihana ambany tamin'ny fifidianana resy lahatra ve nareo anivon'ny TGV manokana fa tena hita ao anatin'ny hoe fahalalahana sy tao anatin'ny hoe afenitra demokratika izay tokoa no nataterana ny fifidianana tamin'ny 19 novambra teo tompoko angambany tsy iza rery ny tokony ho ametrahana zay fanontaniana izay fa milaza miara-mahita raha toa ka hiteny hoe ny fifidianana rehetra izay nitranga teto amin'ny tany sy ny firenena ny tadidio tsara hatramin'izay a tamin'ny tantara manodidina eo amin'ny 50 isan-jato raha betsaka indrindra angambany izay izany tapahavitrihana fa tamin'ity a ny zavatra navariana ary navalalanina ny maro a dia nisy ireo kandida izay efa tafiditra anatin'ny bulletin tokana ny sarany ny anarany ny antokony no nanentan'ny olona indray hoe asa tonga mifidy zany zavatra rehetra zany a isan'ny enatra ho an'ny demokrasia zany ary ny mahavarinany izao ireo olona rehetrarehetra eo dia isan'ny nanao sonia daholo tao anatin'ny hoe sartany charte de la bonne conduite na hoe sartany fitondrantena mendrika zany amin'ny fifidianana izahay aza ny tenako moa zany isan'ny nandray anjara fiaina tamin'ny fanaritany fihetrapetra io fa nisy andininy vitsivitsy izay natonga ny tena hoe andao ifampiarana aloha ohatrany hoe tsy fampiasana ny andalantena soratra masina sy ny sisa zay natonga ny teo anivony ny antoko zany hoe nametram-panontaniana hoe tena ilaina tokoa ve ny ametraka ny zavatra ohatra zany itsika ny raha nanao teny filamatra dia hoe ny fitiavana no lehibe indrindra atao amin'ny korentianna zany hoe fa ny amin'ny andehanytena soratra masina dia androany ve ntsika anao sinio hoe tsy nahasoatsika ny nametrahantsika izay hiezaka na hoe vina zay teo ambany zay teny soratra masina zay manandanja loatra y satria mahafoaka petsaka zany hoe ny fitiavana lehibe indrindra fitiavana tsy miarona ny fitiavana maharitra ny fitiavana tsy toriteny moa nareo keto fa tiako apetraka ihany hoe tsy hoe akory efa manao politika tsika dia hifanohatra amin'izay a ny fahafahantsika ihany ko a miankipo amin'andriamanitra ary tamin'ity tena soroka ny filohan'ny rajoela satria raha vao nanomboka mihitsy a dia nisan'ny teny anankiray napetrany nalainy to anatin'ny sotranomasina satria maro ny safotifoty te tsy teroa tsy tokony latsaky mandika lalàny sinisisa sinisisa ary tao mihitsy ary ro milaza fa sasany hoe efa tsy malagasy tsony ary mbola miteraka olana hatramin'izao izy io dia izy nametraka tamin'izay fotoan'izay tao amin'ny sotranomasina hoe raha izy andriamanitra no miaraka amintsika iza moa no asakana antsika za mihino fa zao ny sitrak'andriamanitra aloha raha toa ka tsy nanakina ny fiainana tamin'andriamanitra ary tsy nino an'izany ny filoa ny filoa mivady a dia tsy ho tonga amin'izao toerana izao tsika tsy tonga tamin'izao tanjona izao tsika ary za tsy miteny akory hoe tanjona zao fa mbola voadingana zao andianana amin'ilay tena tanjona satria ilay tanjona ny dia ny ampandrosan'ny madagasikara dingana ahafahana aminao amin'izay a dia nafahanao ao anatiny hoe miverina indray zany amin'ny fandraisana ny andraikitra zay andraikitra tsy avy aminao fa satria fahefana indra aminy io zay ny mahademokrasia ny demokrasia zay maha repoblikana ny madagasikara dia
Ny vahoaka zany no ampindrana an'izay fahefana zay aminao anatin'izay fe-potoana voafaritry ny lalam-pandroany zany 5 taona moa zany eto Madagasikara. Ka izay nataoko hoe zay aloha hatreto ny sitrak'Andriamanitra ary isorana azy. Tsy afaka ny anao ambany maso sita itsika fa betsaka ny sakantsakana. Ary raha ny eritsika olombelona na ny ataoko hoe ny eritsaitsika dia angamba ny maivana. Tsy nahatohitra ny heriny ratsy satria nampidirina eto amintsika teto zany hoe heri ny fakahalana, heri ny fampisarambazana ny samy malagasy. Teo ny fanokorotana maro samihafa, tsy amofotamatra sanatria ny vava fa tsy mahasoa ny firenena ny zavatra toy ireny, satria raha itintsika hoe azakazaka ho an'ny fifaninanana izay ampiralahina ny tokony nataotsika teto a dia ny sasantsasany mba tsy hitenenako any hoe raiky ambin'ny folo tamin'ireo a de ny safidy ny lalakafa lalana ny safitiny de matsitika atao hoe tapafitrihana somariniena de nitarika ny olona tsy andeha androtsabato fa na izany aza ny zavatra navariana kosa manoa de betsaka amin'zareo no mbola manazo vato na de 0,0 aza mba aza mbola mba misimety mpafianakaviana sa ray tanindrazana na ray fiangonana mba ny safitifity kely teny hoeny ihany zany zany hoe ininona fanentanana nataondreo de tsy nanakana ny hafa koa zany izay nymeritra ho ti azy na akaiky azy safidy azy de arabaina arabaina reo rehetra zay nahazo sady eto de tena miteny aminareo a ny kandida ohatra laharan'ny 8,000 nahazo 4,000 isanjato voavoalohany izy no notsaka tao anatin'izany hoe fidina filoham-pirenena zany a herinandro nanaovany ny tena fampirizan-kevitra amiko izay fiteny vazaha hoe score honorable ny filoham-pirenena teo alohany ko laharana 5 na mba miverina zany ny caution zay fitenenana na de tena hita fa niena be aza zany ny olona zay efa momba sy ny arati tany satria lany tamin'ny fiodinana faharoana izy tamin'ny taona 5 sy 8 hoe ankehitriny izy a manodidina 100,000 eo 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 zany sisa ny olona zay resy lahatra sy nanaradi azy fa arabaina izy na izany aza satria vita afaka niatrika an'izay an'izay. Akoatran'izay moa ry hafa moa tsy ho teneniketo satria ny sasany tsy arakaraky ny hoe laza masaka ambarany etsero zay de toko eno fa io moa tsy zay hoe raha mianao zareo ny tozany hoe reto le mpampangolana anaty katsaka zay mboka babany avokoa rehefa mandray fitenenana de misy mihevitena mihitsy fa izy no mesia andrasan'ny vahoaka malagasy anarina ty Madagasikara ity mitarika an'olona tsy an-dalambe ary de manome lesona fa ny zavatra mitranga de zao felaka mandrivorivo nataony vahoaka malagasy satria anatina barao fatanyzahambato ianao lehibe anatoko a efa filoham-pirenena sasatsasany tamin'ireo efa ny tany andraikitra ambony teto ny firenena misy tamin'ireo ary moa efa kandida ny latsaka ho fidina filoham-pirenena efa niodina efa fatelo ny fanefana nandray ny sananjara nefany amina barao de vôty indraindray tsy misy na iray aza ny fidy zany hoe na de le délégué de vôtinao tao ara zany tsy nifidy anao mampieritreritra ny zavatra zany tokony atrahetra aka tokony eritreritra reny olona reny zany ary angambany mety fotoana zao efa tokony mba andefa tsy haiko ametraka trano fisotrondronono tsika angamba ho an'ny mpanao politika malagasy zay betsaka satria zay koa nge mahatonga ny anay mpanao politika angamba tsy afaka miala ami'ity politika ity e satria tsy mba misy retirety ty ka tokony mba jeritreretina ihany zay ho an'reo solombavom-bahoaka ny Madagasikara mpanao lalàna mba dinio ihany zay hoe mba aizany mba hospice kely azo metrahana anay mpanao politika rehefa mahazo taona sy mahazo andro. Mitohy amin'izay fantanina izay indrindra hoe iverenako le hoe resy lahatra ve anareo TGV hoe tena tao anatin'ny fahalalahana sy tao anatina fentra demokratika? Tena tao anatin'ny fahalalahana sy demokratika ary tsy izay TGV no miteny an'izany. Tsy mety mantsy tsara ty misoratena na hoe izao fitenenana hoe andeha hidera tena toy ny papelaka na soratena toy ny voatango fa ny mpanaramaso iraisam-pirenena zay tonga teto Madagasikara hitanareo tsara angambany zany a Andriamatoa Cyril ny anarany moa somary lavalava zay zay mpitondra teny misolo tena tao amin'ny vondrona sadeka de falisy ravo ary indrindra tena ny reare
na fierté zany hoe modèle Madagasikara ary anomelesona ireo firenena tandrefa izay zatra fatra patitresina ny hoe firenena afrikana firenena ny hatra amin'izay dia fitenin-dareo mandeha le justine ke republika bananiera izay mbola filaza inona moa fa tamin'ity indray mitoraka ity maro ny fahafahamitsara ny teo aloha nanomboka tamin'ny taona 1948 taona ny tetezamita zany dia nisy ny fandimbiasam-pahefana teto tsy mafandratra tsy verenako ny tany aloha tena nanehirana raha ny taona 1948 ny zavatra jerentsika tsahivintsika dia ireo izay resy tamin'ny fifitianana betsaka natao sisytany sasany hiditra ponja rava fanana sy ny sisa zany hoe ny fandratra anisan'ny malagasy izay zavatra tsy tokony averina ntsony amin'ny tantara satria raha toka hoe hevitra ny tsy fampitoviana ny vahoaka ny mandiha tsy nanapaka ny tsara tokony izany iverina ambony latabatra mboribory ary ahay toko hoe ahay ametraka tanjona iombonana any mpanao politika dia ny fanarena fiana satria za tsy mino hoe tsy tia tanindrazana mahatoa manao politika tsy mino an'izany ako mahatoanao vonina satria manao politika ny tsy arakaraka ny fijerin'ny olo levelany any mpanao politika izay mpanao politika amin'ny tenanao a fa raha tena politika marina no atao a politika madio ihany koa dia mahafohy tena mahafohy andro mahafohy vola ny mety manana sy ny sinsisa zany ary zany rehetrarehetra zany a nataonao zany ho an'ny mpiarabelonanao mba tsy tenenao atao anao ny tanindrazana betsaka amin'ireo mpanao politika fantatro namako rehetrarehetra eo izay any amin'ny toerana misy azy avy mba manometraka fototrafitrasa mba ho rehareany taranaka faramandimbo hoe ay nanana olombe zany za tsy teniny tenako moa fa ny olona mahafantatra hoe avay zahako avy anitasy any somamaninany nametraka ny zavatra vitsivitsy ihany mba azonao jerena na fotravitrasa na sekoly na fahasalamana ho an'ny fanabiazana ho an'ny lalana sinsisiny sisa akoatra ny efa hoe asa hiraka ma hoe tompona ndraiky fanjakana zany fa hoe tsy maintsy mahafoy ianao ary zay tia mahafoy izy ny fitenana rehefa tianao firenena tianao ivoakaio tsy maintsy mahafoy ianao ny fotoananao ny fitiavanao tsy maintsy foinao hanompona an'io fa betsaka ny zavatra manahirana satria rehefa ho avy ny fotoana zay le hoe tsy maintsy izay moa kodiaratsareta ny fiainana dia eo ianao vao mandiny tena fa vitsiny ny tena hoe mpanao politika hoe amin'ny andro sarotra dia mbola eo kaiky no mivahoaka zany hoe mampieritreritra eo ny tena mpanao politika zay tena isaorako a isaorako betsaka ny vahoaka zay taona ivo ny TGV tamin'ny fotoana andro misy ny fotoana toko hoe kodaratsarety mantsy io politika io tadidinao ngamba tamin'ny andro ny fitondrana teo aloha nisy indray ny fanenjehana mavaivay reny tao ny raharaso mamanina ohatra tsy tenako zavatra hafa betsaka fa betsaka taminay mpanao politika ny vontage aveny any ray teny any zavatra nahazo any nanabavikely député lantrakotomanga narahy mbaraka ny potehana ny tomobila saikany fasalany niaitra raha fahasalamana mihitsy sy ny sisa saika niatra hatramin'ny aina mihitsy zany ny nidariko bomba sy ny sisa sy ny sisa zay natao zavatra nisy zany a tetsy anamontana mbola any ny sary nanjoany namana sasany tany amin'ny faritra rehetrarehetra tany iny fa nana ramatoa razanymasoa kristine aza zay ajaiko satria lehibe nandrim-panjakana zoky reny ihany koa dia nalay mbarakana voaka ny entany nroana tamin'ny toerana ipetrahany sy ny sisa naongana tamin'ny toerany nefanizy a voafidy a voafidy izy ny majorité a président ny assemblée nationale fa naongany fitondrana HVM izy zany hoe kitsy rano fotsiny zao mampiatritra ny zavatra any ny tenako ny teniko anareo any nandeha hatraminy hoe fanagadrana fisamborana teny pasi ny sisa ola lovaka zay zavatra any hoe misy fotoana zany ianao mampieritreritra any hoe tsy araka ny fijerin' io levelany fa betsaka ny zavatra iainany io mpanao politika io ary raha ijery amin'ny tantara itsika betsaka ny ratra izay navelan'ny tantara tadidy io tsara fa raha ny président tsiranana ny tamin'ny taona 2017 taloha kelin'izay nisy ny fifitiana teto Madagasikara dia hitantsika tsara fa tena ataoko hoe fandresena mizinesa ny azony tamin'ny alana ratsapahana fa indray mpimaso fotsiny tamin'ny teny mafolome 2017 dia niongana rava ny fitondrana zay nentiny fotoana fohy moa taorinan'izay izy a
tsy haiko noho ny taonana ny fahasalamana fa ndaosy ny fahafantesana fa za mino fa mety misy fiatraikana hatramin'ny fahasalamana ny zavatra ny ainany satria eto a Madagasikara sika dia betsaka na tsy ny hoe avy ampandresy rehefa resy ianao amin'ny politika amin'ny ady politika dia matetika reo olona zay tsy manana tsy ny hoe loyauté na fidélité ary betsaka izy ireo a afaka mivadibadika palitao dia mandao anao misitaka aminao ny aina ny filohan'ny Rajoelina zany tamin'ny taona vo niala teo amin'ny fitondrana tao amin'ny fitantanana izy nametraka ny olona nametraka ny filoheran'ny Rajaonarimampianina dia na ny filoham-pirenena zay napetrany mazava ny hoe ny sambato ankehitriny miteny ho azy nirotsaka le filoha fa inona moa zany izy amin'ny vahoaka amin'ny fidy azy tamin'izyny teo ary valo isan-jato ny azo ary malala ny zavatra misy ankehitriny fa matoa le olona ny fidy azy tamin'ny fotoana dia noho ny finoany olona fa hoe izy no nosafidininy filoha Rajoelina isolo tena azy tantany fanjana ka mety manana zay vina mpiaramonina zay ivana zay mampieritreritra ny zavatra anoa tsyko mety hoe rarotokany satria tao anatin'izay hoe tamin'ny taona 2020 no farany ngambany mbany vahiny tato amin'ny record raiky ambin'ny folo taona tatỳ aoriana angambany efa karaiky ambin'ny folo taona any aoriana tsy fantatro raha mbola hoeto ahako raha mbola anao politika fa mety azo fanasavany amin'ny madame Manoy andray ihany koa mety efa azoazo taona am'izany efa maromaro zafikely fa iainany zany anatin'ny tantara vitsy tsisy miresaka loatra zany hoe tsy mora manao an'izany miainany zany hoe mampanao politika zany eto Madagasikara satria eo ny fandrabirabiana rehefa resy ny fanenjehana maro a za mahita iteny aminao fa za nahita betsaka ny rehefa niala tao amin'ny fitantanana raha tsy tena fa tsy filoha dideratseraka sy ireo mpanaradi azy ahako mafy zany hoe mandeha manao sestany zany na filoha ravalomaninahitra tratran'izany ihany keo ary rehefa miverina amin'ny fitantana indray anao a dia betsaka koa ny avan'ny mpandresy dia mila tandremana mihitsy zao ary mila isotomana lesona tantara satria ireo olona zay niaradia taminao zay nahafoy ny andro ny fotoanany na atoky indraindray ireny takona reny le atsoiko am'le hoe fiteny mialatsiana hoe mpakakitay satria ireo mpakakitay ireo ndraindray rehefa atsona sady misoronafo bongo eo maso am'la totsy ny kitay siny sisa fa rehefa masaka le nandro a olo-kafa no androsonany le nahandro zany hoe ny olo-kafa no migoka sy misitraka ny maminy zay ezaka nataony izy ireo ankehitriny za mino ary isoraka ny filoha Rajoelina fa raha tamin'ny teny lahateny nataony tao amin'ny kianja ny tafo tao Mahamasina tao amin'ny palais de sport somary endrika fangatahana safady mihitsy moa nataony tao ho an'ireo namana mpitolona zay mety ho adino zay everiko fa amin'ity fempotoana iasana ny vaovao ity dia isy ny fijerevana akaiky an'izy ireny ary zay ny antony satria fantatro fa zay moa le fantaniana teo ipetraka hoe antony atonga antsika hoe ametraka reny carte de fidélité reny dia membre tsy zavatra vaovao io akory a fa natao moderna fotsiny any satria efa ny mpikamba no nivon'ny antoko a efa analikisa amanetsiny manerana nosy fa mba samy mba nanaonao kely zay rantsika hoe confection fait maison le carte kely mba na imprimena amin'ny imprimante dia mba nasiana sary siny sisa fa ny base de donné zany zany hoe takelikevitra rehetrarehetra zay misy ireo aminy efa misy hatramin'izay fa navoziny izy ireny ary misy tsy afenina reo mpikamana vaovao ny mpiaradia fa eo fa misy ny vaovao ihany koa resy lahatra amin'ny filohan'reo no fahitany ny ezaka nataono ny fanarina ny firenena ny zavabita zay miapaka any amin'ny tsaroa mivetana satria ny asa izy ny olona tao anatin'ny toerany fisahirana ke tamin'ny covida zany fa miteny io le fa ngamba momba nisy nijeranay nareo mpanao politika reo fa ny foroana teo foana e nanao ndreny tosika famena mety tsy navita taona ny varotsinjokely sy ny sisa nietsehatra isan'andro tsy matoro andro manala hoe inona ny hoanavotany tyfona na tonga teto ny loza nisy ny safidrano fa izy tenany mihitsy mandeha afaka maniraka anainga izy dia mibaiky fotsiny eny ambolona tabatra ny androvy azo ny atao tsara zany fa fantatry loatra lelailahy iny tsy mety amin'izany no fitiavan'io vahoaka io tsy azonao sakanana am'izany izy ary zay mahavarinana amin'ny olona hoe fiteny zay hoe tsisy afaka anaisitra anatin'ny foko na ao anatin'ny rako
mba malagasy na ny fitiavako anty vahoaka malagasy na anarenana ty firenena ity ary ny porofony malagasy evalipity aminazy zay tonga amin'izay indrindra ny fanontaniana efa somarina tsidika moa izy teo a araka ny fanambarako teny ampiandohana dia tato anatin'ny herinandro zao raha nisy ny antsobe indrindra voarainay tato amin'ny record tany amin'ny fandarana eny ny vaovao dia mikasika n'iny karatry ny TGV iny izay nitakinany amin'ny hoe misy sandany tokony ho azon'ny olona tamin'ny fifitianana ka nahalanny filoratsoela tonga hatramin'ny hoe dimy alina sy telo etsy ariary tokony ho raisin'izay na manana an'iny karatra iny a efa nisy feo mihitsy moa nandeha hoe maromaro ny fitakiana ho atao eny anivon'ny kommune satria izay ny nampanantenaina verina amin'ilay fanontanintsika teo hoe sao dia mba fividianana marina ny safidy an'ilay olona tokoa na karazana famitahana no nahalany ny filohan'ny rajoelona tokoa tianao hoe sa mbaly amin'izay amin'ny fomba hoe mivantana sa ho mba ho sarosaroana tena tonga dia mivantana ho azon'ny mpanaraka antsika reo ilay niantso be dia be ny valin'ny fanontaniana ny voalohany aloha ny olona miantso anareo ireo a dia za samy teny fa re ly antsoina hoe téléguidé zany hoe finiavana fotsiny tsotrozao a andoto rano fa raha ny tena olona mpiamana mahafantatra tsara hoe famaninina izy no ny soratra na ny famaninina izy mahazo ny karatra iny zany hoe voalohany aloha za tsy mino hoe tena mpikamana teo anivon'ny antoko TGV no miantso fa reny ly atsontsika hoe mercenaire politika zany hoe miezaka mba mandoto rano zany itenenana fa ary mampisavorovorony sain'ny olona hoe ah fa nahoana nareo ny tsy mandray vola nefa nanaovan'io karitra io a mba hifidiananareo azy dia tokony mba misandany ko zay sy ny sisiny sisa eto tompoko dia tiako apetraka fa zany dia fanambaniana ny mpikatroka TGV zany zavatra zany fa nivaivana ary tsy akeko toeriko zany fanaovana anjavatra ohatran'izany ajaiko tanteraka mpikatroka reo mpikatroka reo miteny anao a fa isan'ireo mpanorona ny fikambanana tany tao amin'ny taona fitsoroa arivo nefa mikatroka ny tenanay ary voafidy ahako filoa national lefitra président vice président national ary nisy fividiana tamin'ny fotoana ny koa mbarao politika efa nofidiana ho filoa ihany koa ny tenako sy ny sitra fa bon tantara moa zany akehitriny moa ao anatin'ny barao national ny tenako zany donc manana tsara toerana zany ilaza hoe taiza le genèse na ny andohanina tsy hoe ilaina manao karatra itsika taloha rehefa hoe misy ataoko hoe fanentanana dia samy satria ny atoko tsy na fantatrsika fa tena structure a misy antanatohatra mihitsy zany miaingatra any amin'ny fokontany a misy ny manager aniovin'ny distrika sy ny commune dia misy ny tompony andraikitra azanao misy ny départ any amin'ny distrika de o anivon'ny faritra misy ny antsoina hoe coordonnateur ary o anivon'ny faritany province misy ny antsika hoe secrétaire national zay de misy moa zany ny bureau collégial na collectif zay nitenako isany anatin'izay avatra zay misy mpitondra teny ao misy ireo olombe mitantana misolo tena nandrompanjakana sinsis ao miaraka amin'ny filoham-pirenena antiako apetraka aminareo zany de zao na de efa misy zay rafitra zay ary zay mahavariana ny olona hoe rapito sika atompampitarinandro a omaly zao tsika nanatrika ohatra ny fanambarana nataon'ny asy fisarana avo iny a de hitatsika tsara ny fiatanam-po sy ny hafalin'ny olona fa raha nyfolo teo ny teny hoe androanytsika de ameno ny barea anao afomanga de atompampitariny roa de efa feno ny afa manko sazia nahoana satria structurely antoko samy mahafantatra ny responsabilité an'izany tsy atoko an-trany hoe a misy hetsika ho atao fa misy fizarana fifaliana hoe tsy amikianja mbary a fenotsika mbary a fa izy eto Madagasikara afaka amin'teny vetsika natokona vondron'olona tsy teny any hoe ny fiangonana sinsisa fa raha politika andresantsika no manana an'izay capacité de mobilisation zay afaka tsy andangitsika tsy misy zany de ireo zay ataoko hoe mpifaninana na mpifanandrina zany mba entin'la fialonana kely sy tsy haiko naty fity velana zany zany de miezaka mandoto rano zany hoe olotoana sain'le kizy hoe a lah ny andro nareo milahatra na amin'io karty io fa tsisy tompontsoa anareo tsy hitady tompontsoa aloha ry sanatriny zany no nahatonga ny olona no fa eo le hoe fierté d'appartenance hoe a za kosa mba tokony fantatry ny filoa ny anarako hoe sy ny sariko rehefa mba manjery izy hoe a etsakadindramamy mba hijery mpianina ao amfokotanyranona de ay ay nentozisa zany ny atso sisa aiay ka izy sinysisa sinysisa
Fa izao kosa ny vaovao mafana teneniko ampikatsiko ty zavatra ty. Alô iteny izay teny. Ohatrino izy ianao le vola le tokony zao. Dimialasteletsara. Dimialasteletsara. Dia izaho miteny aminao. Fa fahalalako ny filoha iny raha ny fitiavana ivoako malagasy io. Angamba no aho. Ataony avy roana avy telo eny izay. Fa tsy hijanona amin'izany izy. Ny antony dia tsotra. Rehefa nanao an'io karatra io izy a, ny tenako moa izany fantatrareo fa ao anatin'ny hoe fikirakarana ny kajy mirindra. Izay ny raran'ny olona satria fa ministry ny teknôlôjia vaovao sy ny fifandraisan-drafitra ny tenako ary ny tanana koa sehatra maro izany na tany ivelana teto mikasika ny fikirakarana ny kajy mirindra io. Afaka amin'ny teny fa betsaka ny olona maresaka izy ny sisa eny fa zavatra kapoka koa izy ilay raha raika lazay sy ny sisa. Ia, tsy laza hoe inona sy ny sisa fa rehefa nanao an'io karatra io izany a dia nametraka tsika ny ohatra karazana hoe système de base des données relationnelle. Ary ny olona rehetrarehetra izay mpikambana zany dia misy classification ary fantatra ny kategoria hoe tanora ianao, vehivavy, manano teny ianao, miasa ianao, na tompona andraikitra ny firenena, na olom-bofidy ianao. Zany satria ny tenako moa izany nanao ny formulaire tany amboalohany nametraka ny classification na categorisation reny mambara ireny. Afaka amin'ny teny izany zavatra izany tsika. Izany hoe raha ohatra ianao izany ka manao sondage ankehitriny tia hahafantatra fotsiny hoe au port berger tsika dia inona izany no asa tanana tokony ataontsika ihany na mety ho sahaza ny famoronana asany. Dia efa mahafantatra ianao izany a anatin'ny hoe ny statistika donné statistika dia mahafantatra ianao hoe ay betsaka ny tanora enina ambin'ny folo ka hatramin'ny dimy amby roapolo taona ary vehivavy ny ankamaroany a reto ny fahari-pahaizana lalany a ty izany ny sapam-piofanana tokony ataony satria tia ny asa mety misy tsenam-barotra ahafahanao sy reto ny akoho ratsy fisy sy ny sisa mba hahafahantsika manao an'izay étude des données sur les systèmes de base de données relationnelle. Izay izany aloha, izay alohany voalohany. Raha ohatra koatra ka ankoatran'izay a dia tsy afenina aloha mipetraka ny tompontsoa azo ny mpikambana sy mpikaritra amin'ny fananana ny karatra ireny ary reto dia manentana anao reo mbola tsy manana satria voafetra 2 million ny karta izay natota. Roa tapitrisa moa izay sa roa lavitrisa ny filazana? Roa tapitrisa. Mety mafiry no manana amin'izao. Manomboka efa ho lany vitsivitsy ihany sisa ny ambiny ao ka aloha tsika mihazakazaka ihany fa sao dia ho diso anjara eo dia hifano medisiny. Tokony izany tsika rehetra izay mpikaroko niaraka amin'ny filoampiana dia tokony mba ho manana karatra satria rahapitso ohatra ndeha angataka vatsim-pianarana ianao ohatra mpatanora ianao tsotrany e raha izany no mijery anatin'ilay karatra iny taroha misy ilantsoina hoe QR code zany hoe iny izany ny karazana hoe misy interface ao amin'ny machine rehefa scanina iny a dia mandeha ilay information ianao izany mandeha mamonjy fivoriana tsika androany tena teknika be ilay izy a dia miditra dia mandeha scanina ohatrany reny mamonjy conférence ireny dia efa fantatra izany inscrit misy anatao hoe système de traçabilité des actions zanao zany fantatra zany hoe ity olona ity a dia namonjy fivoriana tamin'ity fifanana ty amin'izao daty ary amin'ny toerana zao. Itsika zany zao rehefa ohatra ka hoe amoaka hoe tsy haiko mba mety mitady olona itsika aya hoalefany tsako misy fifanana tsy fantatra ho nahazo bourse d'étude tsika ho any Canada ho sy ny sisa dia hoe ay ny olona mety amin'io ngambany a dia ny ankizy tanora mba mety mamiteny anglisy a olona fanafana sy ny sisa dia tsotra ny moka an'izay sur 2 million d'inscrit système croisé fotsiny anao dia manao anao dia voaka ny algoritme dia mety mamoaka olona anaran'olona roa arivo izy hoe reto mahafeno fepetra dia mahatsondra olona roa arivo hoe mety aminareo fa misy fiompanatrao manaona bourse ianareo tanora mitady olona dranjozao zao a mbola mpitovo a dia arefaso ilay CV dia ndao ataony ihanina dia mety ataonay ny fifaninanina dia mety roanjato sisa amin'ilay roa arivo izany hoe ny ampahafolona no sisa mety tena voatazona amin'ireo roanjato ireo indray ohatra a mety misy ny misafidy hoe izay ity metimety kokoa aminay na azo ampiana amin'izao module ohatra zao ve sisa izy izay zany isan'ny tombony daony zavatra iza moa izany ny atoko mba nieritreritra an'izany ny zavatra isoroko amin'ny filoha rajoela dia zao na atsapy izy hoe fa miresaka izay zany nanao tsika hoe vita ny fotrafitrasa vaventy ireny satria namaiky aloha tamin'ny toko hoe mandà voalohany iny a fotoam-piasana iny dia hoe anakekezana kokoa ny vahoaka ireo fotrafitrasa fototra zany tsotsika hoe infrastructure de base zany satria
tsy maintsy manaontsika ny antsoina hoe présence de l'état. Oui, matsapany ay tena tany misy fanjakana ity. Rehefa tsy misy mantsy izay dia tonga ho azy ny tsy fandriam-pahalemany ka tsisy fanjakana ka. Fa nanaontsika ny base avancée, nametraka base marine militaire tany Bekapaika, tany Marovy, Akora, sy ny sisa. Fa misy fiatraikany izay amin'ny le hoe fantamina filaminam-bahoaka anivelany ny ena ny asan-dahalo, vitsivitsy ny alatr'omby. Ny ena be mihitsy afaka mamoaka, tsy fotoana, tsy ampy ny fotoana iresantsika an'izany moa ary tsy fotoana fampahaizan-kevitra koa izao sao dia alaim-panahy ny olona hoe efa lany le filoha nefa aza anaovana anina intsony e. Fa ny foto-drafitrasa izay ny hoe fanakikizana vahoaka izay le présence de l'état. Ohatra hoe eo amin'ny sehatry ny ministère fitantanam-bola zao a dia nametraka izy re antsoina hoe hôtel de finance reny. Zany hoe ianao zany anao karatra statistika ianao na sisa zay olona rehetra tsy voatery akatra ty Antananarivo ianao dia hijery amin'ny servisy amin'ny ministera aty amin'ny servisy ny solde sa tsy amin'ny budget sa tsy amin'iny za aty amin'ny fisika ve sy marary andoha amin'izany ianao nampanatona mivoaka izy fa zavatra miofatra tsotra zavatra moderna raha mandeha anao dia misy ordinateur trano tena fanazay raitra ohatra n'izao atao amin'ny record tv zao ary no ezahana ihany koa zany mba hoe zay hoe ho accessible ia dia itsy hoe nanavako hoe asaragan'olona zao sinzia fa ho an'ny vahoaka la izy raha metraka tsika foto-drafitrasa hoe sekoly tsy vitany sekoly ihany iny sekoly manara-penitra anatin'ilay manara-penitra mantsy sain'ny olona fa everiny hoe manara-penitra ay zany ve tsy ho an'ny zanaka ny tezy ve aha tsy mbola nanavaka mihitsy aloha hatreto fa sekoly ho an'ny zanam-bahoaka ny vahoaka fantatrareo ny fari-piainantsika vahoaka soroka amin'ny filoha dia mba misy le tosika ho an'ny ray aman-dreny zany ny fitaovam-pianara kely ny table ny kitapo kely hatramin'ny kapa ary misy ary amin'ny sasasasa ny toerana maro a mbola mandeha hatramin'ny kantiny skolera satria fantatry ny filoha hoe betsaka amin'ireo zaza reo ny lafipodina sinsisa ny ray aman-dreny zany zavatra zany hoe ho an'ireo olona mitabataba sy manaintsika reo mahatsapa ve izy fa nisy fiovana fiainany vahoaka fa ny vahoaka nafantatra an'izay dia nivalian'ny vahoaka izy hoe andriamatoa filoha mila toizany io asanao io laninay premier tour anao zay ny zavatra mitranga ankehitriny raha nisy ny raha nisy ireny antsoantso ireny ary a inona nataontsika hoe afatra tena nataontsika hoe mahitsy avy aty aminao ianao tsina eo anivon'ny bureau national antoko TGV a ataontsika hoe ikasenany izay le hoe fitakiana vola tampony a voizina mikasika ny karatra TGV izay tompoko iny karatra iny a le izy aloha ny tena mana tsara le tsara tarera ohatra le izy satria ho an'ny olona zay mbola tsy nanana carte bancaire dia rehefa mahita anazy dio zay tena izy ity ve tsyetsinatsy amin'ny distributeur automatika dia mampiditra kôty dia mamoaka vola a mbola hoe tonga amin'izay angamitsika ndray andro any a fa mandeha miandalana zany zavatra zany za tsy hoe za akory sanatria be fa maritra eto a fa rehefa ho avy any fizarana atosika fameno sy ny sisa mba mety mamoramora koa ny ho an'ny atokany koa mba mijery ny akaiky ny olona ao ampikambanao aty aminy de zay natonga za tsy te handiso andreo zay miteny ny zavatra zay fa ho amarinitsika zay amin'ny asa ataotsika fa tsy amin'ny endriny amin'izao fotoana izao aha ny olona zay mitapatapany teneniko anao hoe tsy le olona ao anatin'ny atoko fa olona te ampisavorivory ny sainy olona zay manana izy hoe ary io any fa tsisy lanana iny tsisy tombontsiny dia zany miteny hoe asatosoany zareo miteny an'izany hoe mety misy tombontsoa iny isy vola ho azo amin'iny asatosoany izy aloha fa ozy di ny président zay hoe si tu ne comprends pas aujourd'hui tu comprendras demain plus tard satria tompoko namala izay fantaniny izay ary arany raha hoentiny izay satria maro manaraka ny fandarana ary misy ireny ny antso ireny a na tiatsika na tsy tiatsika rehefa misy andro voalohany a azonao zany ka hoe enotsika hoe misy olona afaka hijoro vavolombelona hoe ah tena misaotra ny filoha tsika fa sambatra loatra izay satria no ty karatra ty dia mba afaka tsy fantatro mba nahazo an'izao karazana tosika kely na anaotra zao na zanakay afaka amin'ity sy ny sisa na ndeha nidirana fotsiny ara hoe hiditra mpiasam-panjakana dia mba tsovindray atsonay mihitsy ianao hoe iverina tao fandarana andeha iverenantsika ny ady hevitra mikasika ny hoe nytanisa resaka asa fampandrosoana be dia be ianao teo a nitotosaina tao anatin'ny fotoana mpiasany ny filoha teo aloha dimy taona no ananany indray amin'ny tsy mandavavao hiatomboka aorinina izay anaovan'ny investiture ity a
na izany na tsany aza be dia be ihany koa rehefa fanakianana ny aminy hoe nisy fotodrafitra asa natsangana fa ohatra hoe ny hôpitaly tsy misy mpitsabo, ny toeram-pianarana tsy te hianaraka ny tokony hoe izy fampianarana anatiny sy ny sisa sy ny sisa tao anatin'izay a. Efa nentina teto foana ny fanazavana ny aminy hoe nandalo ny krizin'ny COVID isika, nandalo an'ireny krizin'ny iraisam-pirenena izay nisy fiatraikany teto Madagasikara ireny isika, fa raha ataontsika ary izany hoe izay ny asa vitany tao anatin'ny dimy taona niaraka tamin'izay krizy sy ataontsika hoe rehetrarehetra niaraka tamin'izay a, mino ve ianareo TGV fa atao anatin'izay dimy taona izay a ho vita ho tratra ilay tanjona izay napetraka ny aminy hoe Madagasikara tena mandroso marina raha ny vina resantsika tany am-piandohana. Asa raha tsaroanao a androandro milohany fifitianana moa izany a ny filohan'ny rajoela dia nanao familia belarakevitra izany tamin'ny hainao manjery. Mpanjakana. Tsy fanjakana ka hainao manjery tsy miankina viva malagasy TV tsy fantatro record ngamba tao anatiny koa ny RTA sy MaTV a de ireo hainao manjery ny radio maro samihafa zany mairanosana sy izay nanaovana fanabarana hoe zavatra ankehitriny de ireto telo reto no mitoetra zay zany hoe zany hoe teny frantsay ngamba laza anyko hoe les trois piliers du développement de Madagascar se repose sur trois socles. Voalohany aloha zany a antsika hoe le socle humain capital humain zany atiko amin'ny teny malagasy rehefa avy eo a de ny faharoa l'industrialisation ary ny fahatelo a la bonne gouvernance. Matoka amin'ny teny malagasy tsotsotra kely le izy zany hoe misy andry telo zany a ny tena ifaharany fampandrosoana ny fanerenana ny firenena zany am'izao manda manaraka izao. Ny voalohany zany amin'ny maha olona inona moa le fijerena ny maha olona tafitrandran'zany sosialy mbahoaka, ny fampianarana, ny fahasalamana ary indrindra tafitrandran'zany any koa akoatrany hoe maha olombeletra zany a ny fanoka fanofanana arakasa sy ny sisa sy ny sisa zany retretritra any zany, zany hoe itovy be zany aloha amintsika zany, zany hoe renforcement de capacité. De matsianao teo hoe navita hôpitaly tsara tare itsika manara-penitra fa ny mpitsabo mbola tsy tena manara-penitra zany any hoe tsy vitandray andro e fa tsy ametsika ny mpitsabo any koa ne zany hoe olana hotsiny be a fa zay hoe mpandrasana mahita ny atiny ary raha tsy manao koa tsy mahay zay ny fiteniny mpandrafitra sa aloha mbola tsy nahita mpandrafitra ka hoe ay fa nijery tamin'ny YouTube ako de efa aiza le amboariko le fanaka anareo simbo ny azonao fa azomena azy fa sivy manao izy aloha fa raha tsy manao tsy mahay de zay zany le izy le capital zay le capital humain zay a io zany aloha ny voalohany iompana bebe kokoa zany fijerena ny maha olona ny fitrapanjakana ny flo rajoel zany hoe ianao isambaravarana te aloha zany de hoe nijery aloha zany hoe ahoana ny anakekezana ny fototrafitrasa ao amin'ny vahoaka zay zany fracture de base fa izao le olombelona indray zany zany hoe hotsapany olona zany isatokantrano hoe tena mijery hatramin'ny antinaty volantsika mihitsy le filoham-pirenena hoe ay ary nareo zany ny herinena manomboka ohatrany tsy tena misotro ronono tsara e na ohatrany tsiampitsampo ny loka anareo andoko ambilany zany mohatra nyfamaletra amin'ny mpivady vazivaza tsy manao resaka vazivazy ako fa zay mo le izy zany hoe hojerena le maha olona zany tafitrazany nytosika rehetrarehetra zany ara-tsosialy ho andreo marefo sy ny sisa na de efa nisy ary zany teto aloha teo ny nisy any tany ambetsaka amin'ny toerana tany ambanivohitra tany ohatra de misy le atsontsika hoe argent contre travail zany hoe tsy mitezana le olona hoe tolora potsiny fa tsy maintsy mba misy de nisy nitetika asa teny voly avitra amin'nyrindra ohatra nisy faritra maromaro ta Madagasikara nisy koa ny miavotsy sy ny sisa tany faritra atsimo tany sy ny sisa zany hoe ara-tsosialy reny marina fafanampiana fa amin'ireo mpiara-mombonatoka fa ny filoham-pirenena no isan'ny voalohany tombonatoka voalohany nandresy lahatra azy ireny hoe ndao ampio ny vahoaka ato aminay satria tsy manana asa reo reo tsy mpiasa mpanjakanareo sy ny sisa sy ny sisa marefo reo olona reo ary betsaka anazy amin'izay betsaka ny toerana afatatro zany raha iaman-dreny de mba misitraka fisotrondrono nefa tsy mbo nananao condition natao amin'ny knapy sara na ndray minitra aza fa ny fitsinjovan'ny fitondram-panjakana de mba homena izy ty lela vola kely a tsy zavatra betsaka eo amin'ny dimy arivo sy roa hetsy eo na mety ho latsak'izay fa samy teny anao fa manova ny fiainan'la olona izay risy ray be antitra izy marefo izy mba mety ahafahany miaina tsara zany zavatra zany izy tsy hoe ananarendrarendra hoe
Mela cine a tăiat? Naru tanura, tanura bolă mea. Deci când de anu vandre de joli de anaga na la chat vișut șut kil și na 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 kil i-a dat vulan în pot. Ce an de izan? Ce izan le pili vulon? Farul ne tunu industrializare. Iuzan de efanis le tanket industrial moto. On dof, on factory izanui. Isa kini districtia, one district. Celi ode one factory dia misi tanketsa industrial o apetrakeo vona no pitsika teo izay tetika sa teo anivo ni ministera ni varotra sy ni industrie le izy tena isorana ministra izay tena nafitambe satria maromaro distrika zao izay misitraka an'izany fa tokony efa andeha hatrany amin'ny commune izavatra io tokony efa one commune nandritsika zany one factory zany hoe nao fandinana ny akora ny fotony sy ny sisa ny fary avadika siramamy ny voanjo avadika menaka sy ny sisa tokony efa nakaikaiky bebe kokoa ny vahoaka zany zavatra rehetra zany zay nataoko hoe izay a le industrialisation Madagasikara satria izay akora fototra rehetra izay tokony ilain'ny malagasy dia tokony ho vokarina ahodina eto Madagasikara raha mitentsika zao ohatra hoe mihinana paty daholo ankehitriny malagasy taloha zavatra olona vitsivitsy ny ankoma zany olona fa mba miangiangitra kely ety amindrenivohitra fa zao ohatra any ambanivohitra ary dia gaga ianao mihinana paty mahay manao lasopy le foaka malagasy nefa reny paty reny tsy tokony hoafarina avy any ivelany zany fa ny akora fototra eto any no ahodina zany zany hoe iny le varimbazaha ony antsoina any hoe ble a no ahodina dia mivadika ho akora dia dikan'izay miodina le lalam-piariana ry apiriny rehetrarehetra des nouvelles chaînes de valeur. Ohatra hoe tsy maintsy tontony iny atao la farine dia iny ndray tsy maintsy miodina amin'ny industria dia mamokatra zany hoe tsy maintsy misy main d'oeuvre ao fampidirana iny packaging anatin'le sachet anaovana any andraitra de sy ny sisa dia ny mpivarotra koa mba mahazo ny tombo création de valeur. Zay zany mahatsara ny industrialisation ary teo tsy afiankoa fa isan'ny lesoka kely zany ho antsika mbola tsy tena mbola manjavozavo kely ny lalàna mikasika ny hoe loi sur l'investissement hoe reo mpandrara avy any ivelany ireo indrindra ny hoe IDE investissement direct étranger mahinona zany le teo hoe loi incitative isariana azy ireo isariana azy ireo misy lalàna ve fa matetika lalàna mandrara foana tokony efa iroso amin'izay zany tsika zany zao tsika zao fa isorana moa zany fa raha ny eo amin'ny secteur minier ohatra zao a ny lazala amin'ny fiainana kiriptany nanao be ny ministra ny karingempotany andriamatoa olivera kotomalala satria sa teknisianna tena mahay voafehany tsara izy a no ekeny mpamatsy vola sapirina dia moramora ho anazy ko no nandresy lahatra ny fitondram-panjakana hoe ity ny masoa Madagasikara dia nandeha vita ny kôdy minia iny zavatra tsy mora zany tao anatin'ny asa dimy ambin'ny folo taona tsy hoe amambolona no vitany zany lehilahy zany isorana sy mpiara-miasa rehetrarehetra amin'izay na vitany zavatra any dia nafahatsika mbroso amin'ny hoe ndao formalisation ny secteur maromaro ohatra hoe secteur de l'or ny volamena zany iadina amin'ny famatsim-bola na ny trafika ilisity sy ny sisa dia ho ataotsika izy dia misy ny olona zay ataoko hoe mpandrara zay nomeny fanjakana lalana afahana manao amin'izany mba tsy hisy tsony ny zavatra mitranga teo ny aloha hoe voarara nefa mbola misy any ny telo amby fitopolo kilao ny anao ary roa amby folo kilao eno any Comore zay ny tany Afrika atsika tokony nyrehetrarehetra ay anara roatra amin'izany zany reo mpampiasa vola hoe misy lalàna incitative io ary loi qui protège zany hoe miaro izay olona miary anatin'la izy betsaka ny sehatra zay misokatra tsarakaraka ny filazan'ny olona etsero eto anatona rano efa tamin'ity ty fitondranam-panjakana ty io zany fa mbola ho avy any ko zany mihiny fa ho betsaka koa ny facilitation ohatra hoe ny famelantsika anatsika hoe politika de jaune industrielle émergente ohatra misy a teo anivo fiadinan'ny repoblika ohatra zao a ny fametrahantsika andreny karazana jaune industrielle offshore reny zany hoe afakaba mba hisitomatsika ireo mpamatsy vola avy any ivelany zay ingeza ny ngeza ampiasa vola eto Madagasikara sy amorinasa eto ohatra hoe raha ny fametrahana koa ireo industrie vaventy ohatra ny fanaovana ciment zao dia efa fantatra hoe isy ny fanaovana ciment ao Toliara zay vola be a mbasy an'izany amokatra satria mba anana amintsika feno fepetra ahafahana mamondrana ciment misy calcaire misy charbon atia sakoa
ary tsy matsamboara ny infrastructure rehetra mikasika an'izany tamin'ny andro frantsay nefa nisy zany efa namoaka tatia amin'iny port second port tuléar moa zany atya intizy rehefa miala avy antya sakoa de tonga atya intizy port secondaire tuléar ny intizy ny charbon de terre. Ny charbon de terre ny azonovana industrie lehibe satria za zao mivahiny tany ivelany tany Chine indrindra indrindra de mahita famokaran-dreo ny manodina ny industrie amin'ny akapobeny any Chine ny tany amin'ny province entière de io nefa Madagasikara manana manana 1 milliard de tonnes de réserve itsika zany hoe na Afrika aza no ho vatsitsika sy ho anantsika ho vitatsika zany raha tena ho ataotsika le izy fa eo ve mipetraka ve zany le fepetra initiative nanantsika tena fa avancé governabe nametrantsika ny avancé nametrantsika andreny hoe ny guichet unique ny DBM mba moramora vetivety anaovana fanoronasa fa prevy atsika izay fotsiny teneko anao fa misy mbola izy koa tamatavy raha ndresaka simentri ny industrie lourde rehetrarehetra any amin'ny faritry Sofia ny resaka bauxite fanaovana aluminium misy any koa ny manganèse eto amintsika koa misy ireo vato akora rehetrarehetra aty amin'ny faritry Vakinakaratra reny ny antsontsika hoe lapidolita reny na ny hizinzy zay akora ilaintsika fa misy Madaga ny zao tontolo zao efa miova zany ny politika energetika fa tsy mankany amin'ilay énergie combustible tsony hoe ampiasa solika sinsa sinsisa na ny fiara sinsisa fefa mandeha amin'ny voiture elektrika raha mandeha zao anao a any faritra maro a za zao hoany akany Chine de na mandeha amin'ny gazy na mandeha amin'ny batterie voiture elektrika ny constructeur tomobile isan'ny matanjaka indrindra zao fantatra ohatra hoe ny marika Tesla ny monsieur Elon Musk de industrie zay nampalaja anazy de tsy misy tsy misy hybride akory aza satria sy ny voiture ny hybride zany hoe atsoatsy zao any amin'ny taona l'horizon 2028 ohatra de efa mety anajanona famokarana ireo industrie any Europa ny voiture mandeha amin'ny akora amin'ny diesel sinsisinsisa zany hoe mety Madagasikara zany fa aty Afrika isy any mety anangona ndrany tomobile tsy asa any nefa ny eto amintsika indray zay le paradoxe no amokatra ny akora fototra anaovana batterie anaovana lithium anao satria ireny miainga avy amin'ny misy akora fototra zany zany substance miala avy aty amin'ny produit minier aty Madagasikara. Madagasikara manana produit rivière manganèse stratégique aty amintsika manantsika koa ny lithium. Lithium miala avy amin'ny ao ny lepidolita misy koa ny eto amintsika koa akoatran'izay a akora fototra maro fitrandrahany eto amintsika eto ny QMM zao mitrandraka ny fasy mainty a any ambatofiny cobalta ny nickel zany hoe reny tanysainao rehetra ireny efa taratr'la ho tanterahanao anatin'ny mandeha ny industrialisation zany de miahina amin'ny antsoina hoe ahoana ny antony any akora fototra anaovana reny logistri vaventy ireny mamokatra asa mba tsy ho diso anjara hoe voatery andeha ho any ivelany tsika andeha hitady asa sinsisa vaka zanaka malagasy manapaizana fa mba anorona nyity Madagasikara ity zany mba ho isan'ny firenen-dehibe any ko zany ao anatin'izay dimy taona izay mamaraparana sady isika ny fandaharana adino le troisième ananao le ny bonne gouvernance troisième pilier fanjakana tsarantantana zany ary ny teny filoham-pirenena fa tsy ananakavana io a na mpiara-miasa akaiky na olo-patatra na ao anatin'ny antoko a de voafehan'izay daholo ny bonne gouvernance tokony ho modely zany ary mendrika amin'ny fitantanana ny ady amin'ny kolokolo zany dia vao miasa ho mafimafy kokoa tsarakaraky ny endriny sinsisa amin'ity dona avy ity mila diovintsika ny ady amin'ny kolokolo voalohany any tsy andrasana bian koa e fa ny tsirairay sambatan'olona mandray ndraikitra de efa asa goavana be vitantsika zay indrindra mamaraparana fandarantsika araky nambarako teo a ataontsika hoe fitiana ao anatin'ny 10 minitra ity fanontaniana ity kanefa tena goavana ama Bureau national ny antoko TGV anao lany zany zao ny filohan'ny repoblika anao fianiana izy atsy hoaty ary de ho filohan'ny malagasy indray izy manomboka eo fa tsy ho filohan'ny TGV na hoe filohana olona vitsivitsy maromaro no miteny hoe fotoana izao tokony hisokafan'ny filoham-pirenena amin'ny fiaraha-miasa na miaingana amin'ny fandrafetana ny gouvernement zany raha any amin'izay premier ministre ho tendreny eo a ny amin'ny hoe mila misokatra kokoa amin'ny resaka politika amin'ny fisafidianana andreo olona iara-iasa aminy ianareo anivo ny TGVV manaiky an'izay fisokafany filoha izay amin'ny fiaraha-miasa raha toa ka ny endrim-pitantanana sy ny fomba fanaovana politika misy teto amintsika hatramin'izay zay mety ho lasa fitadiavana tombontsoa sy fitadiavana seza ihany koa anatin'ny fitondrana vaovao io
zavatra mahavariana ana amin'izay fanontaniana izay dia indraindray ohatra nyray mpanahy any teny hoe fa iny monjy alité atsika zao e romanoa sao de mba maneso any izay fanontaniany olona zany ny zavatra misy any de zao ao anatin'ny gouvernementa io any tsy fantatro raina roa any ny olona avy amin'ny atoko e amin'ny gouvernementa fa ny olona tray olona vany amin'ny misy ary olona ataoko hoe tsy nitovy hevitra tamin'ny tena ihany ko ary ny amin'ny atoko fa noho ny filoa zay nysokatra sy hoe tsy nametraka an'izay anina zay a dia nitantana izy a sy ny sisa ary firy moany raha ministra TGV tao any zao ary ny ministra tanora sy fanatanjahantena teo aloha a andriamato Roberto Tinoka zay efa nisorony de nisorona ny ministra Irma ministry ny mponina secrétaire national ihany ko nisorona ny bavy Angelika nisorona sotoizako lay izy fa so de hotezitra sasany hoe amzany sisisa angamba ny tsy haiko andriamatoperolde zay mpitondra teninay ngamba sisa zao mba hitakatavelo de asa izy zany mety mba lafaka manaraka any am'izay zany hoe tena olona fantatra hoe ao anatin'ny antoko zany hoe niaraka taminay nanitry ny zay fotoana maromaro vitsivitsy zay dimy amby folo taona ny arahany zay tsy de misy loatra angambany ka soa de lasa ohatrany mamilesona melo loatra zany olona zany hoe misokatra amin'ny filoa zay andro avy ezareo vao itena vao ahita sy atsapa de ianomelesona amin'ny filoa mba misokafo ianao ry filoa zay ary mba te hiady mihitsy hoe filoa oka zay ty miamporte ty a mba jerijery ihanyl ary raha toaka hoe reo lay ataontsika ao anatin'ny fanoerana ny collectifa sy ny mpiaradia amin'ireo mety hoe izay no collectifa miova fo ve zany tianao tena sano anao iatsika fotsinay zareo amin'izay zavatra ny collectif hatra amin'izay mety ekenareo ve niendrika fiaraha mitantana amin'izy ireo raha hoe ny fitondrana raha hitondra laysoa izy aloha de tsy maninona fa azo raisina de ataontsika tsara na andro tsara de raha mitanika mivazovazo fa zao hoe eritsika tokony tsy aloha tsy andaingana anao kobaka be raha amisiny sisa za de mitsotra anareo mpanohatra mba ho ela fanoerana efa filazako foana moa zay siny sisa zay satria ahoana moa nandritra zay fotoana andro zay teo ny filoham-pirenena nanao ny teteza mita nandalo mandaha tamin'ny simba folo sy rivo tonoa roapolo amin'izao fotoana andro nisy fotoana izay tsy teo amin'ny fitondrana tsy ny ray fo taminy ianao nandrabiraby azy ianao nanenjika azy ianao ary betsaka tamin'ireo mpiaradia aminy nataonao mitondra faisana de amn'izao ve de ianao ndeha ho be famaritra hoe izay tokony hitantana sy hitondra miaraka amin'ilay filoham-pirenena io soa de mba katsy diskosy zany mba tokony mba mangina de mipetraka de miandry ndray zay fa la roa tourna io ohatrany manezy io e hoe chacun son tour fa indraindray ela ihany la toro a le ady mpambatarinandro a mila manana faharetana fa zao kosa aloha ny filoham-pirenena ary zay natonga zay an'izay atramin'izay fifidianana isy to amin'ny fitamin'ny firenena zay tsy ny atehitra fotsiny ho an'ny herin'ny TGV izy fa nisokatra foa tadidio tsara telo ambin'ny folo sy roa arivo a na teo raha ny TGV nametraka tsika natsoina hoe vondrona politika mapara za moa filoha lefitra nasionaly miaraka amin'ny andry président Ratsoela zay nyfahalavana azy ao daholo ny atoko maro tao anatiny tao reo toko efa natanjaka teo aloha zany tsy teny a fa lasatra manao dokam-barotra ny hafa ozynareo fa efa tany amin'ny roapolo mahery zay nandrafitra n'izany mampara zany tao zany misy ny fikambanana lehibe fa teo mbola ny filohany tsy ny TGV any ny ara-dia taminy azadino zay betsaka ny fikambanana politika ny CSNR ny ProNR ny TMS ny IFI enina ny fikambanana maro ary zay ao anivon'ny upara na union de pro andry Ratsoela zay misy hitantsika tsara zany fa misy olona tokony vondron'olona teo zay tsy voatery tao anatin'ny zao hoe TGV misy ary tena nyfanandrana tamin'ny mihitsy resy lahatra de nitsangana ny vondrony ny upara tao anatin'zay misy ny armada zany hoe fendrika ao anatin'ny armada ny atoko politika telo ambin'ny folo ny avitanao ny lia raiky ny atramin'ny akfm zay tsy te efa eno entsony ary fa isan'ny atoko tany amin'ny dimampolo taona lasa tany zany zavatra ao ny TGV ny freedom sy ny sisa ka tsy fantatra hoe ny atoko maitso endrika fitsokafa ny avi endrika fitsokafana inona moa mihoatra noho efa misy akehitriny ia ka izy koa koa tsy fitahtsika koa ny mpikatroka amintsika fa mpikatroka amintsika fa sarpiara za mety hobety raha miteniteny foana ito hoe iondrainareo iondrainareo satria nao mitondra zay
Fanazavana izay aza ihany koa no antsika manakatona ny fiarahana satria dia voafetra ny fotoana isaorana ianao ny 20 eto ny fandaharana ireo resahana. Makasitraka manoa dia makasitraka ny teknisiana indrindra ny mpanaraka izao fandarana izao isan-tokantrano rehetra rehetra any a ity olo abaredasy a raha sanatria izany mety misy teny mihoatra kely zaby vazivazy a ny teniko ariana fa ny tenako azariana namanareo foanako augustin andriamanaro makasitraka tompoko izay no amarana antsika ny fiarahana tamin'nyity alina ity ankasitrana isika naraiky taminay hatramin'ny farany amin'ny manaraka indray ny fandarana aleo resahana veloma tompoko.